Manantitra ny arahaba ho anao any an-tokantrano any indray izay ekipan'ny Météo Malagasy amin'ity alina ity. Aleo antsika hijery ny sary azo avy amin'ny zanabolana. Raha ny sary no jerena dia hitantsika amin'izao fa misy an'ity andro ratsy ity ato amin'ny ranomasimbe Indianina. Marihina fa any amin'ny 701 kilometatra avaratra atsinanan'ny Antsiranana no misy azy tamin'ity andro ity ary mbola tsy dia ahitana fiantraikany firy amin'ny toetr'andro eto Madagasikara. Fa ny mandrafitra ny toetr'androntsika amin'ny ankapobeny dia mbola alizay somary malefaka hatrany. Ka tahaka izao no mety ho toetr'androntsika rahampitso latsinainy. Raha ny maraina izany dia hisy orana malefaka amin'iny faritry Sava, Analanjirofo ary Atsinanana iny. Somary andrahona kosa izany aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy aty amin'ny Ilany andrefana atsimon'ny Nosy aty. Ny faritra sisa moa dia ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro indray dia mbola mitohy hatrany ny orana amin'iny morontsiraka atsinanana iny fa hiendrika tandrifin-drahona kosa izany aty amin'ny faritra atsimo andrefana aty. Ny aty akaiky moa dia hifandimby rahona sy masoandro fa andrahona kosa ny andro aty amin'ny afovoan'ny Madagasikara aty. Ny faritra atsina- faritra avaratra azafady moa dia mbola Fandimbasana rahona sy masoandro hatrany. Raha ny maripana vao vinavina rahampitso indray dia nahitana fiakarany kely fotsiny izany. Iny Antsirabe iny izao lasa enina degré celsius, aty Antananarivo 11 ary 13 izany aty Fianarantsoa aty. Raha ny tolakandro indray no asiana topimaso dia manodidina ny 18 ka hatramin'ny 20 degré celsius ny aty afovoan-tany ary 24 degré celsius izany aty Tamatave izay somary ambany raha Mitaha amin'ireo morontsiraka ambiny hafa. Fa ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ireto indray raha ho any ianao raha hoe hiantsena na hanao vacances izany dia hibaliaka ny andro any Milan, Johannesburg ary amin'ny faritr'i Paris sy Nairobi ary Bangkok indray dia efa andia mirahona sy ny masoandro. Ny toetr'andro amin'ireto nosy rahavavy ireto dia ahita orana tandrifindraona antsika any Seychelles, Port Louis sy Saint Denis. Fandimby kosa ny rahona sy masoandro any Gomora. Izay indray no afaka atolotra amin'ity alina ity ary dia mirary mba ho afaka examen ireo izay haka BEPC amin'ny rahampitso. Veloma tompoko.